Tokotiko Madagasikara, tsy miraitsy kombakomba amin'ny tsy fahombiazan'ny fitantanana ny fanampiana. Fiasan'ny fahasalamana CDC andotam-penaka, mitakiny andoavana ny tambikaramany tsy misy fepetra. Fidramambola ao amin'ny knaps, famonoana ireo mpiasa madinika hoy ny randrana sendikaly. Amin'ny kafaliana indray tompoko ilay sy tompoko vavy no andesinay mitsidika ny tokantranonao amin'n'ity matinaly ity, talata faefatra ny volana aogositra taona 2020. Tonga soa eto amin'ny vaovao, asainanao ampanajana anaraka izany hatramin'ny farany. Araka ny famazatra moa dia andesintsika manomboka ny vaovao aloha, ny tatitry ny antontany samandidina ny valana aretina coronavirus voaraita amin'n'ity androany ity, taterin'ny asin'Andriamalala sy tokira marolahy. Dimy amby telopolo sy roanjato ny tranga vaovao ireo olona voan'ny coronavirus androany. Dimy amby valopolo amby zato avy eto Analamanga, fito amby folo avy Antsiromandidy, enina amby folo Fianarantsoa, telo faritra Atsimo Andrefana, roa Antsohihy, ray Port-Berger, roa faritra Anosy, roa Tamboeny, ray tao Ambatolampy, ray Miarinarivo, ray Toamasina, ray Ambanja. Tsy fantatra kosa ny toerana nahitana ireo olona telo ambiny. Sivy amby fitopolo anatin'ny forma grave, raika amby folo sy efajato ireo sitrana ary dimy namony aina androany raha nitatitra ofisialy. Enina amby valopolo sy efajato sy roa arivo ireo mbola manaraka fitsaboana ary mitotaly telo amby roapolo amizato hatreto ireo namony ainy. Eo amin'ny pejin'ny politika no anomboantsika ny tena votoatin'ny vaovao, nagnano fanambarana teny Belera Ampandrana androany ny antoko Tiko Madagasikara, nitondra ny heviny mahakasika ny fitantanana ny krizy sy ny korotana misy ankehitriny ny sekretera jeneraly ny tim. Teny an-toerana ihany koa iravora zafimahenina sy tahiriny anaranarinirina mitatitra izay vaovao izay. Miala tanteraka ao ambadiky ny zava-mitranga mampiteraka korontana eto amin'ny firenena ny avy amin'ny antoko Tiko Madagasikara. Tsy midika ho fitiavan-tseza velively na ihany koa faniriana ny aritantana ny vola ny fangatahana toko tsy akijanona nisy ny mangarahara amin'ny fampiasana ny vola azo avy any amin'ireo mpiara-mombinantoka. Fanambarana hatramin'ny fiandohan'ny valana reto ny COVID-19, ny antoko Tiko Madagasikara dia niantso sy nanolo-tanana ny fitondram-panjakana fa tsy noenoana sy natosom-potanana. Nangataka ihany koa ny famoahana amin'ny mangarahara momba ny fitantanana ny fanampiana azo mikasika ny valanaretina, dia nambara fa mitady toerana sy te hiaraitantana ny famatsiam-bola. Ankehitriny gaga izahay fa mitady ampiasa ny anaran'ny antoko Tiko Madagasikara ny fitondram-panjakana manoloana ny olana ara-tsosialy. Noho izany, ny antoko Tiko Madagasikara dia mitondra izao fanamarinana manaraka izao: tsy miraitsy kombakomba amin'izay mety ho tsy fahombiazana amin'ny fitantanana ny fanampiana avy amin'ny mpiara-miombonantoka amintsika mikasika ny COVID-19, fa mitary kosa ny fijoroan'ny fanjakana amin'ny teny izay nataony hoe izahay izao no mitondra. Koa dia raiso ny andraikitrareo manoloana izay safidy efa nyraisinareo hatranam-piandohana, fa mitaky hatrany kosa izay ny amoahanareo ny mangarahara. Eo amin'izay vaovao ny politika izay hatrany ny fahasivy amby roapolo ny volana janoary lasa teo no nijoro izao governemanta tsai kristian izao efa fito volana nijoroana. Aiza ho aiza ny tombana amin'ny asa vita sy ny tsy vita, manao hoana ihany koa ny fahitany vahoaka io governemanta io. Hoarantsika ny valiny izay fanontaniana rehetra izay atao anatin'ity fanadihadiana nataony Miradora Benjamina sy Andra Kotomalala ity. Ny mpanohitra no nitaky ny anovanan'ny governemanta ombienombieny. Tato ho tokoa anefa dia nivoaka an-gazety ity resaka fanovana governemanta ity. Maro ireo antony raha ambara. Eo aloha ny disadisa anatiny misy ka mahatonga ny fanasana ireo mpikambana amin'ny governemanta ny lamba maloto ny masom-bahoaka, ary eo indrindraindrindra ny tsy fahombiazan'ny fitantanana ny krizy. Inona no hevitr'ireo olom-pirenena? Tokony iova sa tsy ny governemanta? Titsika mihitsy ny manao capitulaire la France io asikana efa mba hoe ataizany ny voatsikany, fa ohatrany zaho tena mandinika an'izany zava-misy zany ko lamba nanao copicole ihany, maninona raha mba tena ny kopiena tanteraka e? Ny tena ny kolena ohatrany hoe
La Frantsa zao rehefa hita fa tsy naomby ny fitatanana de tsy enatra re olona mametra-pelana tsy enatra fa firenena ny eny hoetiny normal mo mihitsy tokony no izy mihitsy tokony hiala satria tsy mavita de manavakavaka amin'ny fitavan'olona de tokony isolo dao raha ohatra zany ka tianao ipetraka tsara amin'ny governemanta anao vao ny olana rehetra zay zany satria ianao amina tsara ny tenenao hoe zao ny zao la vérité eo amin'ny écran hafa réalité iainanay hafa dikan'izay zany a misy zavatra any tsy mazava mihitsy aho satria le famarinana tsy misy mihitsy ka raha ohatra ka hoe marina ny tenenao a vao de aingana de aingana de aingana io mba tsy sinony hoe explosion sociale. Eo amin'ny tontolo ny fahasalamana kosa no anoizantsika ny fotoana amin'ity alina ity nampiantso mpagnano gazety androany ny mpiasa ny fahasalamana teny amin'ny CTC COVID-19 eny Andotapenaka noho ny olana izay sedrain'izy ireo. Teny an-toerana nanatrika izany Jessica Miray sy Tahirin'ny Aina Ranarinirina. Efapolo isan'andro ampiasan'ny fahasalamana miasa eto amin'ny CTC Andotapenaka izay miova isaky ny efatra andro, izany hoe 50% eo no mampiodina ity hivotoerana ity. Mivondrona ao avokoa hatramin'ny dokotera sy ny mpamafatrano. Hatramin'ny sokafan'ity fitoerana ity ny voalohan'ny volana Jolay teo, tsy mbola nisitraka ny indemnité de risque izy ireo. Efa nametraka fitarainana saingy tsy mbola nivaha izany hatramin'izao ka izy ireo nampiantso mpanao gazety izao. Mba mangataka aminareo mpitondra fanjakana eo ambony eo mba hijery akaiky mombanay a fa tena mijaly zahay ety ivoara. Ohatran'izay ny namanay eny amin'ny hôpitaly be felatanana asera. Eo hôpitaly manara-penitra izay mitaraina fa mbola tsy nahazo ny indemnité hatramin'ny nanomboanty COVID-19 ity. Dia ny fangatahanay a eto ampitanay eto misy an'ny échec klinika io a zareo efa nahazo indemnité tompo izay eto ampita mangetaheta amin'ireo mba te hahazo an'izany indemnité anay izany. Ankoatra ny olona ny indemnité de risque dia mahazo fandrahonana ihany koa reto mpiasa reto raha nitaraina mikasikan'ny olana izy ireo. Efa nisy mpiasa iray no nahato tamin'ny asany noho ny antony tsy mazava raha ny fanazavany ireto mpiasa ireto atrany. Zay mpiasa zay mangataka hoe hijanona dia misy fandrahonana koa zay ataony lehibe hoe hoesorona ao afektena raha ohatra ka misy ny fanapahany tsy miasa ety dia ela angatahanay mba tsy hisy an'izany fandrahonana zany tompoko a fa mahatokony fahendrenareo zay lehibe mpitarika anay. Marary manodidina ny 300 isan'andro no raisin'ny CTC Andotapenaka. Manambana ny ampiakatra ny dingana ambonimbony kokoa ireto mpiasa ireto raha tsy miva anatin'ny 8 olana izy ireo. Izay a fitakina ny ataonay ety tompoko a dia tsy handray an'le mpanao testa zay a après an'izay fa ho an'ny ka grave irery ihany no azonay raisina. Ho any ankamaroany mpiasa ny fahasalamana rehetra amin'izao dia olana ihany koa ny tsy fahampiany fiarovana na ny équipement de protection individuelle. Ho an'ny CTC Andotapenaka manokana, efa hoeniny izao ny tratry ny COVID-19 hatramin'ny volana Jolay teo. Raha ny fantatra moa dia nivory ny ministera androany maraina. Raha ny vaovao azo dia anao demanti iny fanambaran'ny mpitsabo sy ny mpiasan'ny fahasalamana teny amin'ny CTC village voarahiny ny ministera. Tsy nahazo izany demanti izany moa ny teto amin'ny MBS satria hoe andeha amina televiziona ny vaovao ka mila mijery izany. Momba ny EPI dia nanambarany avy eo amin'ny ministera ny fahasalamana fa tsy ny rehetra ny tokony hanao izany fa sokajin'olona voatokana. Fa eo amin'izay fahasalamana izay atrany dia nahazo fanampiana avy amin'ny OMS, ny FNUAP, ny PNUD, ny PAM ary ny Croix Rouge androany ny foibe mpibakona miady amin'ny coronavirus etsy Ivato. Androany maraina no nanolorana tamin'ny fomba ofisialy izao fanomezana izao ka toy ny EPI ny kojakoja maro samihafa andesina mitsabo ireo olona marary mafy ny COVID no natolotra androany. Tsara ny manamarika fa izao fanampiana izao dia noho ny antso vonjy nataony minisitry ny fahasalamana. Fa eo amin'ny vaovaon'ny sosialy tsy nisy izay toerana hanalehy ka tsy nisy ahoana korontana androany teto andrenivohitra. Nampiakatra ny atezeram-bahoaka ny fomba fiasan'ny komitim-pokontany mizara ireo fanampiana. Ho arantsika ny andinindinin'izay vaovao izay eo amin'ny sary ny Manoro Andriamalala.
tenazo le carne covid 19 fa hoe fanapinana ka de refa nitaky an'io zany za andro any amena roa arivo ny izy a vo mahazo le tike ako komity miasa ao fokotany izy no alefa amin'ny president fokotany misara le fanomeza misara le tike isatrany setsam le tike zareny le olona ao fokotany a se olona mamme roa arivo na za no mele le tike le ako mifanaka vino mahazo le izy senefa tsy mahazo mihitsy ny tompoko atrezatray zay mitady anazy oatiny mifoaka miditra ao anatiny ao le tike tamin'ny efatra maraina mandondolotranon'olona zay fantatr zareo zareo amidy zareo roa arivo le tike zahay tsy nahasa ny olona mahazo an'io vary io zao a mpiasa fokontany fitarainana efa matetika miverina ireny ary zary fahazaran'ny mponina manerana ny fokontany mandrafitra any Antananarivo renivohitra hatramin'ny nisin'ny fibohana teto Madagasikara olom-boafidy sy olom-boatendry eny anivo ny fokontany no fositra miteraka ny savorovoro mandritra ny fizarana ireo fanampiana hoy ny mponina enina ny sany misy olona mivarotany mivarotra ka tike aminazy valo arivo ny volan'le olona fa raha alina ny takiny de tsy ampy le izy rehefa tsy raha ohatra ka dimy arivo ny volanao tsy mahazo an'le tike azahonan'le vary ianao de misy taratasy kely zareny zay alai ny karne anay a alaina ny taratasy kelinay a hatramin'izao tsisy alaina numéro telefona de zay mandoa vola ihany zay mandoa vola ihany a no mahazo zay tsy mandoa vola tsy mahazo tena zatra mampanaheliko nykoa ty a de ny depute konkoa a tsongotsongonyny depute a zay olona ana tsy mijery ny tena faritra izy nefa tseny a fa teto tompoko nalany anazy teto amin'ity faritrafaritra firaisana fahadimy ity teto mpiasan'ny fokontany a nanara roatra ny président fokontanynay tompoko tsisy voaty a fa reo misisika fotsiny de zay olona anatsy amina résidence ary ty aminay problème daholy ety a vola daholy ny aferan'ireo de ny ataon'la comité fokontany miaraka amin'la président fokontany a tsy mety zay mahatonga anay mijory eto androany zao saingy tsy eny ihany fa fokontany maro hafa ihany koa no ahitana vahoaka tezitra sy malahelo vokatra io fomba fiasa tsy mahomby io zahay mponina atao fokontany nakadindramany a tena iangaran'le mpiasa ao amin'ny fokontany mihitsy satria reo mpiasan'ny fokontany ireo a de napetrapetraka daholy de rehefa misy ny fizarana zavatra de zay tiatia nomena ihany nomena fa ny zavatra ataon'zareo ty ambany a tsy mifanaraka amin'le teninyle any ambony mihitsiny ny président moa amin'izany miafina tsy miseho amasom-bahoaka tonga ao zany zay hoe anoratra anarana de ozy izy nataony hoe tsy misy fanoratana anarana ozy izy hoan'ny fokontany nakadindramany de la zay midina kelikely nefany a maheny ndray zay hoe za alaina ony ny karapanondro ny olona tsiraray avy de hoe nanay fokontany angony la karapanondro zay tonga any rehefa tonga any la karapanondro a tsy anay zany hoe manahorana manaony fa karapanondronay moa tsy lasa tany de gaga zany zay fa ahoana marina ny tena fandehan'ity zavatra ity mampitondra alahelo ny vahoaka tsy manantsiny ny fitiavatena diso tafahoatra ataon'ny tompona andraikitra eny anivo ny fokontany de mba miangavy ry tompoko fa lavitra any ambovombe misy aky tsy misy ajaty tsy mipetraka raiky de tsy nahazo le raha etsy za de mbo nangalay sosoro arivo za fa hoe tsy ampymero de nangalany mi taratasy foty za e fineno de nala aky igny de tsy mihitsy a fa mipetraka reny tsy manapitaza folaky tomboko folaky tagako zao de mampalahelo toko tsy ho nilahatra zany amin'ity mary fa tena tsy nahazo ndra raha eto za nahazo vola de tsy nahazo de lasa ny fisainana manao hoe tahaka izao moa ny fanodikodinana sakafo zaray nataon'ny mpiasan'ny fokontany ka ahagaga ve ny mety ho fisiana fanodikodinam-bato ihany koa nandritra ny fifidianana fa eo amin'izay lafiny sosialy izay atrany manao rano lava ny fitarainana amin'ny tsy fahazoana fanampiana avy amin'ny fanjakana teny itaosteny indray izy androany no nahazo antso ny mpanao gazetiny MBS Njavandriamahefa moa no teny antoerana niaraka tamin'ny Andry Rakotomalala mitatitra ny vaovao vao maraina tokony tamin'ny valora teo toy izao indray ny zavanisy teto Itaosy ny fanaretsaka ny mponina naharefa isy fizarana ilay sosialym-bahoaka ataon'ny fanjakana eny antoerana tsy hita aloha izay fanajanany fepetra teto ny tamaso dia tsy misy ny lamy mamatipaika entin'ny tompona andraikitra amin'ny fomba fizarana ny fanampiana aizany mangarahara io han-trany ny ambetitenin'ireo vahoaka sady sorena ny noana no marefo anefa tena mizaka ny tsirariny daholo ny olona amin'izao ao anatin'ny fahasairanana daholo ny olona
Efa bolana izay no niaina tao anatin'ity ady ara-pahasalamana ity isika teto Madagasikara. Maro no lesoka hita tao anatin'izany, indrindra amin'ity resaka fanampiana ho an'ny vahoaka ity. Mbola tsy mahay maka lesona ihany ve ny mpitondra tao anatin'izay fotoana izay? Fa anisan'ny seha-piariana miankin-doha amin'ny fandraisana olona, ny fampisakafoana sy ny fandraisam-bahiny. Toy ity orinasa iray etsy Anosy zato andrefana ity, dimy volana tsy nahita mangirana. Mirado ra Benjamina sy Andry Rakotomalala no nanao ny fanadihadiana. Efa manenika ny ady vilanin'ny vahoaka malagasy 1620 tapitrisa ny fahantrana amin'izao. Tsy misafidy intsony na manaka tao na tsia, na anasa na tsy anasa. Mizakatra ny vokatry ny COVID-19 avokoa. Ho an'ity mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny fandraisam-bahiny sy ny fampisakafoana ity izao ohatra, efa dimy volana izao tsy niodina ara-dalana intsony ny orinasany. Be ireo fehipetra tsy maintsy ny raisina. Ty hôtel anay ity, ty chambre d'hôte anay ity teo aloha sady misy canal plus, misy ny televiziona rehetrarehetra, misy wifi, voaterina janona avokoa izany rehetrarehetra izany ankehitriny satria nahoana. Noho izay le fahefa mividy banga tanteraka 5 mois nge tena hoe tena tsisy mihitsy e, na dia misokatra ara ny varavarana tsy takatry ny olona ny vidiny. Dia voatery eo zany a na janona daholo, ary ny resaka jirama tsy takatra intsony akehitriny. Tena dia izay le fitanalaina sisa zany, izay ny filazana azy. Tonga amin'ilay hoe misokatra mba ho hitan'ny olona hoe mbola misokatra ihany, fitananaina fa tsy fa resaka volamiditra tsy misy. Ny hita dia tsy mifanaraka amin'ny fepetra mihitsy ny zava-misy, toa famonoana ny mpandraharaha malagasy indray aza. Modomena fahafahana izahay hoe sokafy ara ny restaurant, sokafy ara ny hôtel, fa tsisy mifanantenana tompoko. Andalam-paharendrehana izany zao ny orinasa malagasy. Zany ny zava-misy iainana ankehitriny. Dia izahay tena te hametraka lakolosy a ampitondra firenena fa fanapaha-kevitra atematemaka ihany ny raisinareo, satria raha misy angamba misainan' izany hoe amin'ny firy tokoa moa ny mpiasa madinika no miravo izay tokony mba hisakafo any amin'ireny restaurant kely ireny, dia nefa izahay tonga an'ilay hoe latsaka katerena. Dia nareo zao mahita tsara fa tena tsy misy olona tonga amin'ny sakafo. Mampalahelo izany a, tena mampalahelo izany. Ary za tena teanao antsoavo mihitsy hoe aza ela amin'ity resaka confinement ity, satria rehefa nahita ianareo fa efa tsy nahombo ilay zavatra e. Dia ohatrany hoe tsika ve izany tsy maintsy mangala tahaka ny any ivelany.
Fa anisany ankoatrany taxi moto ny sarety sy ny posy dia misy fitaterana hafa ihany koa nivoaka nandritra izao krizy izao dia ny taxi bisikleta izany misy dra olana ihany koa nefa izy ireo araka ity fanadidina androany teny nosy zato ity nataony njavandria mahefa sy andra kotomalala ary dia nisy ny amenara-pasalamana teto andrenivohitra maro amin'ny vahoaka malagasy no voaterina ato tamin'ny asany misy ireo tsy mahita tokona intsony Ao kosa nefa ireo mbola afaka nampiasa kely izay eo ampelatanana na tsy ampy aza. Anatin'io sokajo io, ireo izay manana bisikileta na mbola ao anatin'ny heriny ka afaka mitatitra olona. Koa satria voarara ny fanaovana taingin-droa anatin'izao amenanam-pahasalamana izao, inona ary no paikadin'ireo taxi bisikileta mba mandeha ihany ve ny sera? Ao anatin'ilay olanay izao a, eo amin'ilay mpitandro filaminana. Izay efa tena tsisy asa intsony nefa misakatsakana foana ro vao mandeha. Raha miala eto zao fa rehefa tonga any mety atosika dia 8000. Dia raha eto zao mankeo mpitatafika eo 5000, mankeny amin'ny 5000, 10000, ohatrohatran'izay. Raha eto aloha zao mivezivezy eto zay dia mahavita toro maromaro ihany zay raha mivezivezy eto. Fa zany hoe na 5000 raha dia mandeha zay amin'ilay olona koa efa tsy manam-bola dia... Taloha zao niasa tena nataoko zao tanaty resaka tao zavatra tany, na trano, meuble, fa tsisy tsony manko le azo atao zao dia tsy maintsy befara amin'izao koto zao bisikiletan'olona no faina. Mbola manova e amin'izao fa tsy hoe anamalety any, heso matsy maintsy mandeha. Le olona le fianakaviany eto ananety ihany le olona mpivarotra sy le mpiasa zany tena hoe mandeha amin'tony. Zay zany tena mandeha tofana mivadika zao tsy mety andeha an'ity koa resy. Niasa nataonay taloha zao maso a dia no avy eo tsy manam-bola zany le patron anay dia tsy maintsy lasa zay miaritra kely anontolo parapa fisokotry ny hoe manakarama amin'ny patron zany Ankoatran'ireo olontsotra izay mitaraina makasika ny fizarana fanampiana ataon'ny fanjakana anisan'ny naneho hevitra mikasika izany ihany koa androany ny mpanao politika iray araka izao hitaterany Jessica Miray sy tahiry ny anarana ary ny rina azy izao saika korotana avokoa no ateraky ny fizarana fanampiana tany amin'ireo fokontany maro teto Antananarivo mitaraina avokoa ireo tsy nisitraka izany fanampiana izany izay dia mijoro vavolombelo eto amin'ny farindorany fotsy ary manomboka rapitsy moa izay ho any amin'ny benitanàna Anontanin'ny be ny tanàna hoe tahaka ny ahoana moa zany ny kriteran'ny olona sahirana lazaina fa marefo fa maninona ny olona marefo tokony hahazo azy tsy mahazo fa kinamanamana zany asika tranotrano no misy any amin'ny faritandorana fotsy tokony hisitraka an'izany daholo ka manentana ny voaka malagasy rehetra ny tenako eto zotsika ny mitaky an'izany manomboka izao satria ao anaty fibona antsika zao ahoana moa no afatsika hiboka nefa isika tsy omena zay sakafo kely mba tokony hafatsika mivelona mahavita n'le fibona zany koa manentina voaka malagasy rehetra ny tenako mba hitsangana hijoro manomboka zao hitaky an'izany atamin'ny farany sy zotsika ny azo an'izany ireo vola reo a dia mbola ny taranaka atsika no andohan'ireo raha mpitso rafakapitso fa tsy ny taranaka mapara na ny taranaka erd fa ny voaka malagasy rehetrarehetra dia andohany zany avokoa ny joro hosolotena nipony toamasina ihany koa moa izy androany milaza fa tsy mitombona ny antotanisany covid-19 any antoerana ny zavatra misy any dia zao najanona mihitsy ny fanaovana testa ny toamasina ny antony tsy fantatray na rafina ara-politika tsy maharaka ve ny fanaovana testa eto amintsika sa amin'ny lafiny ara-politika noho ny voaka ny tabataba dia mba hikalmena amin'ny vahoaka dia nahena ny isan'ny olona marary fa amintsika amin'nyteny izao dia mbola betsaka ny olona marary any toamasina ary misy koa ny olona maty fahafenina miatro fitondram-panjakana zay avereny ny testa any toamasina fa mbola be diaibe ny olona mararyny coronavirus any toamasina tompoko amintsika amin'nyteny izao fa lafim-baovao hafa kosa namoaka fanambarana androany ny randram-baon'ny sendikaly manoloana indrindra izao zava-misy eto amin'ny firenena izao tao anatin'ny tambazotra tserasera moa no namoahany izy ireo izany araka ity hitaterany asin'andriamalala sy tokira marola azy ity androany no voaka ity fanambarana randrana sendikaly ity izay milaza fahitany hoe knapsa ampitram-bola tsy aken'izy ireo raha ity fanambarana ity ny fanaovana ankila bon'ny mpiasa any amin'ny sehatra tsy miakina izay mandoha etratrany fa minoana mpiasa efa trotraky ny tsifisiana ny fampidirana trosa indray azy ireo ao amin'ny knaps ka tsipahan'izy ireo marindrano misy vola be 500 miliara ariary vola fiandry ao amin'ny knaps hoy ny randrana sendikaly
izay mazava fa zanabola azo avy amin'ny fampiasana ny volam-piasa ka takiana izy ireo ny ampiasana io volabe io ho fanampiana ireo mpiasa any amin'ny sehatra tsy miakina ary atao ho toy ny fanomezana rehetra omena ny vahoaka ka tsy averina na onerana akory. Araka ity fanambarana ity hatrany dia irona ho eny amin'ny kinapisa ireo sendikalista amin'ny zoma ho avy izao anatitra ny soa ny voangona misa dimy arivo ho fitakiana ny famoana io volabe efa vonona ao amin'ny kinapisa io. Eo amin'ny vaovao ny fanabeazana sy ny fampianarana samy manana ny fomba fandaminany amin'ny anatanterahana ny fanadinana fifindrakilasy ireo sekoly tsy miankina eto andrenivohitra sy ny manodidina. Ny tety tokantrano sy sekoly iray ny mpanao gazety ny MBS androany ahafantaranao mpijery ny iainan'izy ireo izany fanadinana anaty fihiboana izany. Ravorazafy Mahenina sy Mathieu Princy. Tokantrano iray tety Itaosy ny notsy dianay androany. Izy roa vavy ireto samy manao fanadinana fifindrakilasy avokoa saingy ato an-trano ihany izay no fanapaha-kevitry ny sekoly. Anjaran'ny sekoly no manome ny lazadina amin'ny alalan'ny tambazotra rehefa avy mandoa ekolazy ny ray aman-dreny. Misy ny fandaram-pianarana arahina arakaraka ny taranja. Ny matiera mandritra ny examen-ty tamin'ny omaly a misy écriture plus copie plus compréhension arithmétique et vocabulaire. De tamin'ny omaly arriva orthographe sy connaissance visuelle. Androany marana grammaire, géométrie, tatarafimoma. Androany arriva malagasy fanazarana anoatra mesure rapitso marena conjugaison problème géographie rapitso arriva expression écrite si ACM rafakapitso marena anglais seni matière mandritra ny ty examen ty. Mitoka ny efitra iray izy miravavy manao ny fanadinana toy ireny any ampianarana ireny mihitsy ary efa mipetrapetraka ny lamina rehetra manomboka amin'ny fifoazana maraina hatramin'ny fotoana isakafoana. Ato an-trano za ihany ny équilibré en temps-ko za ihany no migéré en temps-ko fa any ampianarana rehefa tapitra ny temina dia tonga dia rofin'ny prof ny feuille. Ena na ohatra ny tany ampianarana miditra amin'ny sivy dia mirava ambombe folo dia misy paozy amin'ny folo lasaka ka hatramin'ny folo. Dia manana fotoana anaovana hobby kely ve anaovana facebook jerena tele lalaovana kely ve ao anatin'izay? Rehefa mirava ambombe folo dia satria izay amin'iray latsaka eo foana misakafo dia mandritra n'izay 45 minutes. Tsy maintsy mipasy plasy a. Raha omena ray aman-dreny lesona sy nety mody ho any ankamaroan'ny sekoly misy ihany koa ireo mampiakatra ny mpianatra ny ampianarana saingy manaja ireo fehpetra rehetra tsy voatery mifindra kilasy anefa ny ankizy. Lazavaina tsara hoe ny examen de passagetsika zany a lay examen deuxième trimestre efa vonona manko iny dia iny zany ny zana hoe ho anaovana révision atreo ihany dia zany hoe ny raisinay zany a hatramin'ny moyenne de neuf mihitsy ny nanaovana azy aloha satria hita hoe ny ankizy zany a ny embotra be ihany le fahaizany kanefany a tany amin'ny premier trimestre tany izy a nylamindamina dia ny raisinay atreo aloha ilay izy hoe atreto zany a fa nylatsaka io kosa tsy azonay ekena fa io a ataonay hoe andramana aloha ianareo atreo ka raha tena hita hoe tsy maharaka izy zany a dia tsy maintsy miverina kilasy ihany. Ho an'ny kolejy masina miseny amparobe namoaka fanambarana omaly ny tompony andraikitra fa mifindra kilasy avokoa ny mpianatra rehetra ary tsy misy ny fanadinana ho an'ireo kilasy tsy manala fanadinam-panjakana izany hoe zéro redoublement izany. Tsy nazahoana fanampanazavana kosa ny makasika ireo sekoly miankina fanjakana na efa nahavita fanadinana fifindra kilasy na tsy. Izay ny amin'iny fa hivadika lafim-baovao hafa isika mitaky fanazavana amin'ny mpitondra ny antoko otrikafo an'ny fitiavatanindrazana manoloana ny raharaha ilzeparsa sy ny fanovana endrika ny vakom-pirenena ao anaty rova arantsika ny andindinin'izay eo amin'ny rindratsary ny manora andriamalala. Fanamaivanan-danja ny sotoavina raketin'ny vako ka no mampisisika ny fitondrana ankehitriny anangana ilay kolize ao amin'ny tokotany ny rova ny manjakamiadany. Tsy ho irery anefa no endrika novaina tao amin'ny toeramanatantara ho an'ny firenena io.
tsy fahafehezana ny tantaran'ny firenena no nambara fa antony mahatonga ny mpitondra kehitriny anao tsinotsinona ny vakom-pirenena. Raha ny fahafantaranay izany hoe vakoka dia verina hoe amin'ny mahavakoka azy tsara ilay fanarenana an'ilay vako, fa kosa metritra tsy tokony asiana zavatra na inona na inona mihitsy a ao anatin'ilay vakoka, fa tokony ho averina tanteraka amin'izay endrika nisy azo teo aloha ilay vako. Farany zavatra misy a metritra anovatra zavatra be dia be ao anatin'ilay vako ny mpitondra fanjakana, eo ilay kôlize fa be dia be ihany koa ny zavatra novaina ao anatiny orovany manjaka miadana io na ao anatiny na aty ivelany. Ka metritra zay ny firenena tsy manaja ny kolontsainy zany a dia verina fa isan'ny firenena very zany. Ny mpitondra tsy manaja kolontsainy zany a dia verina zany fa sa tsy fantatry ny mpitondra zany ny tena lanjany ny tantara sy ny kolontsainy malagasy. Ka mieritreritra zay hoe mbola manana fotoana mpitondra fanjakana hieritreretana tsara anitsiana anyireny fanapaha-kevitra nyraisinyireny. Raha ohatra hita fa tsy mety ilay izy tsy verina nge tsy atosoana no verina fanapaha-kevitra rehefa tena hita hoe tsy mety ilay izy, tsy miteraka resabe eto amin'ny firenena. Saingy ny mpitondra moa zany mieritreritra hoe izy no mitondra eo dia mety daholo izay zavatra ataony a anjaran'izay. Fa zay fotsiny manipy teny hoe na hoelana ho aingana na mpindramo mafahefana ny mpitondra fanjakana samy mbola ho tsarain'ny tantara eto a sika rehetrarehetra. Ary tsika ihany koa nalala hoe nanahoana ny efarany ny mpitondra fanjakana izay tsy miheno ny feon'ny vahoaka. Isany nitarika voalohany ny amerenany la frantsa ny nosy manodidina ny antoko otrikafo. Na dia teo aza ny fampanantenana nataon'ny filohan-kehitriny nitapaky ny taona 5 sy 2 arivo tsy mbola tanteraka izany. Ary tokony holazain'ny ampahabe maso ny antony tsy mbola natafaverina ireo nosy manodidina ireo hoy ity antoko ity. Any amin'ny faritra alaotra mangoro tsy mijanona fotsiny amin'ny fanentanana ao amin'ny aino amanjery ny mpanao gazety ny Ambatondrazaka fa nisy androany ny hetsika nataony manoloana ny fiparitahan'ny valanaretina coronavirus. Mitatitra ny vaovao Niry Andrianarivony Asin'Andriamalala Tokira Marolahy. Malona indrindra ny mbola fahamaroan'ny olona tsy manaja ireo fipitra ho amin'ny fiarovatiana ho amin'ny fiatrehana ity aretina COVID-19 ity dia nidina ifotony nanentana ny mpivarotra teo anivon'ny tsena ben' Ambatondrazaka ireo mpanao gazety eto anivon'ity renivotiny faritra Loatra Mangoro ity. Nisy arak'izany ny fanentanana ny tsirairay mba hanao izany aritava izany. Fa ankoatra izany dia manaitra ny tompona andraikitra ara-panjakana ihany koa ny filoha lefitry ny olafitry ny mpanao gazety atao anatin'ny faritany Tomasy Andriamatoa Zanisy Raimbisoa mba hijery sy hitsinjo ny mpanao gazety rehetra tato anatin'ity faritra Loatra ity indrindra teto an-tampon-tanàna Ambatondrazaka, satria dia iarahantsika mahalala fa tsy ny eny amin'ny onjam-peo irery, tsy any amin'ny televiziona irery, tsy any amin'ny gazety atohatra irery no hain'ny mpanao gazety fa nidina ifotony mihitsy izy manentana ny firenena tsirairay. Nanomboka tanitanambe ifanentanana io zay maro mbola tsy manao arovava atao anatin'ity faritra ity. Ny mpitandro ny filaminana no atahoran'ny sasana fa isika mpanao gazety no nidina tandroany a dia fisaorana nomen'ilay olona satria fanadinoana matetika ny hita ainy anatin'ireny rehetra ireny. Eto izaho amin'ny mahafilolefitra ny lavitra ny mpanao gazety dia miantso ny mpanao gazety rehetra mba anao salamin'izao ihany koa ary mametraka ihany koa afatra ho an'ny ray aman-dreny mpitondrantsika ray aman-dreny ara-panjakana mba jereo mpanao gazety satria mpanao gazety amin'izao fotoana izao efa midina ifotony mihitsy amin'ny fanentanana satria raha ny Ambatondrazaka aloha samy malala sika rehefa misy olona tratran'izay korona zay soratra. Lafim-baovao hafa tanteraka, teratany malagasy miasa ao amin'ny tafika frantsay iray indray no nindaosin'ny fahafatesana tao Tsad ny faran'ny volana Jolay lasa teo. Asin'Andriamalala sy Tokira Marilano mitatitra ny andindin'izay. Totosa omaly ny fandevenana nyity teratany malagasy no sady miaramila frantsay ity ka tany frantsay ihany no natao ny fandevenana azy. Raha araka ny fampitam-baovao dia noho ny fipohana vata fampangatsiahana no antony nafaty azy. Manamboatra vata fampangatsiahana andro miaramila no tena asany ary misahana ny tontolon'ny mekanika ihany koa. Andraikitra nosahan'nyity miaramila frantsay teratany malagasy ity ihany koa ny fiandraketana ny trano fonenandro mpilatsaka anelonaina ao Toulouse. Namelaka Mbotiray Andifila
ka omaly no nasitria nandrazana tany Frantsa raha toka tantsady izy namony ainy. Izay ihany koa no hidirantsika eo amin'ny vaovao sy maresaka iraisam-pirenena eo amin'ny fitantanana ny firenena aty Afrika dia nivoaka ny lisitra ireo filoham-pirenena mendrika nandritra ity taona 2020 ity. Ny gazety iray moa no nanao ny fanadihadiana arak'izao hitanterany Rina Faniriso sy Tokira Marolahy azy izao. Tao amin'ny gazety afrikmag.mg, ny lisitra ireo filoham-pirenena mendrika teto amin'ny kontinanta Afrika ho amin'ny taona 2020. Nandritra ny sivana natao azy ireo no jerena avokoa ny fomba fiasany, isan'izany ny fahaiza mitantana, eo ihany koa ny fahaizany niatrika ny valana aretina COVID-19 izay efa mahenika ny firenena Afrika mihitsy, fa eo indrindra ny fahaizana mampiroborobo ny sehatry ny toekarena toy ny fananganana indostria maro izay vaaolana ahafahan'ny olom-pirenena miasa ka manafoana aingana ny fahantrana ao anatin'ny firenena iray. Araky ny nambaran'ireto mpitondra afrikanina mendrika ireto, matetika izy ireo ny voatsikery rehefa misy olana eo amin'ny fitarihan'ny lehiben'ny fanjakana. Na izany aza nefa, hiezaka hatrany izy ireo hanome fahafaham-po an'ny vahoaka hoentiny. Ireto ny lisitra izy folo mianadamianaka mendrika eo amin'ity taona 2020 ity hoy ny afrikamag.com: Nana Addo Akufo-Addo ao Ghana, Paul Kagame ao Rwanda, Danny Fora ao Seychelles, Rokmar Christian Kabore ao Burkina Faso, Adama Barrow ao Gambie, George Weah ao Liberia, Joao Lourenço ao Angola, Macky Sall ao Senegal, Salwork Zodé ao Éthiopie, Cyril Ramaphosa ao Afrique du Sud. Eo amin'ny fifehezana ny valana aretina coronavirus kosa na dia efa tratra tamin'ny farany volana May lasa teo aza ny pic tany Gabon dia mbola misedra olana vaovao indray izy ireo ankehitriny. Rina Faniriso hatrany no mitatitra izay vaovao izay miaraka amin'ny Tokira Marolahy. Ny volana May lasa teo no tratra ny pic tany Gabon raha resaka coronavirus. Nidina mantsy ny tahan'ireo olona mitondra ny valana aretina tany an-toerana. Amin'izao anefa misy tranga vaovao indray hitany an-toerana. Ny farany herinandro lasa teo, mpiasa 520 teo anivon'ny tobin-tsolika no fantatra fa mitondra ny tsimoka aretina COVID-19 indray. Mitaky ny hametrahana toeram-pitsaboana natao an'ity valana aretina ity ireo mpiasa eo amin'ny tobin-tsolika ireo. Ao Port Gentil, tanàna lehibe faharoa ao Gabon, mbola tsy misy laboratoara amin'ny fitiliana ny valana aretina COVID-19. Ny fitsapana hafanana fotsiny izao no maharitra 6 andro vao mivaly. Mbola manano sarotra araka izany ny fahafantaran'ireo olona mitondra ny tsimoka aretina ny an-toerana. Iny ihany koa no nandesintsika namarana ny vaovao tamin'ny tiny any ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mametraka ny veloma samy tsara ho amintsika jiaby ny tenako, samy mandry mafo aby antsika jiaby tompo klasy tompo vavy.